Dia ny vaovaon'ny toetr'andro indray no aroso anao amin'izao fotoana izao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ho maina ny andro, izany hoe manao volon'andro lohataona ny amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara ary volon'andro ririnina kosa ny amin'ny ilany atsinanana. Ny nandrafitra ny andro dia ny mbola ny alizay malefaka na antonony hatrany. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso fahafiton'ny volana septambra 2016. Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka any Antalaha sy Analanjirofo ary Atsinanana. Ho lalovan-drahona kosa ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary ho tsara ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra eo anelanelan'Ankazobe sy ny tangoron-tendrombohitr'i Tsaratanàna. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka manomboka amin'iny faritra Antalaha sy Analanjirofo iny. Ho lalovan-drahona ny faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hanorana tandrifin-drahona malefaka ny faritra Nosy Be sy Sambirano. Ho maina ny andro ny amin'ny faritra sisa. Hisy fiakarany kely ny maripana ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Amin'ny maraina izao dia 7 hatramin'ny 11 degre ny aty amin'ny faritry ny atitany, 18 hatramin'ny 20 degre ny any amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 33 degre celsius ny ambony indrindra any amin'ny faritry Maevatanàna, 21 na 22 degre kosa ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Raha hiampita ranomasina indray ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Raha ho any Paris dia hifandimby ny rahona sy masoandro tahaka izay ihany koa any Milan any. Hanorana tandrifin-drahona malefaka any Johannesburg sy Nairobi. Ho lalovan-drahona ny faritr'i Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina indray dia hanorana tandrifin-drahona ho amin'ny rahampitso ny faritr'i Seychelles sy Comores. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny faritr'i Paoli sy Saint-Denis. Dia hatreo indray no azo naroso antsika mametraka ny mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy.